Maro ny olona mangataka visa. Efa ela ianao niandry ny visa anao? Raha mahakasika anao, na ny zanakao, na ny ray aman-dreninao, na ny namanao, dia hivavaka tsika. Partageo aminy na aiza na aiza plateforme misy anazy, na ato amin'ny Facebook, na ao amin'ny Instagram, na ao amin'ny TikTok, na ao amin'ny WhatsApp. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitry ny voninahitra ô, mivavaka amin'ny anara-maherin'i Jesosy ho an'ny zanakao izay miandry visa amin'izao fotoana izao. Mandidy ahy ny fanahy ratsy rehetra izay manatara ny fiainan'ny zanakao indrindra ny visa. Resy izany amin'ny anaran'i Jesosy. Potika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo Andriamanitra ô, manomboka amin'izao segondra izao, mivavaka ary ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fa hivoaka ny visa-ny. Ireo visa efa niandrasana 2 herinandro, 1 volana, 5 volana, mety herintaona mihitsy aza, hanokatra lalana ianao. Andriamanitra anie hikasika ny anaranao sy ny numéro anao ka ho voaantso ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Mivavaka aho ho an'ireo izay miandry appel avy any amin'ny ambassade, raiso izany appel izany amin'ny anaran'i Jesosy, raiso izany amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Manàna finoana. Hivaly ny visa-nao dia aiza adino ny miverina mijoro vavolombelona. Tahiana mihoatra tompoko.